Ny jotorisantien, ny vity volamena, manolotra anao ny logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny logité. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage lavage qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaritany ankohonanao. Chic des Fabiola, la référence de la mode africaine. Manolo Chanao, le JT. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ny shampoing vaovao Velnic dia mampalama manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandava miaraka amin'ny Velnic sy ny le JT. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava fantina. Sady vaovao, tsara no tsy miray. Spaghetti Primo, manolotra anao ny le JT. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitadiny tsara trano ary manolotra anao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alakamisy fahavalo amby roapolo ny volana jona miarabanareo rehetra manaraka ny le JT amin'izao fotoana izao ary dia ireto avy hatrany ny lohateny miandratsika ho an'ny androany. Isan'ireo kardinaly 12 hotokanana ranom-pitso any Roma ny Monseigneur Désiré Tsarahazana Évêque Thomasina anatrika sy hanome voninahitra ny sorona masina ny filoham-pirenena malagasy mivady. Tsy andro fotoana elintsony dia afaka hisitraka ireo maro karama, tamin'ny karama sy vatsim-pianarana ireo mpanao fitakiana rehetra manerana ny nosy raha ny fanambarana nataony avy amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony androany. Fifidianana, filaminam-bahoaka sy fandriampahalemana ary fitantanana ny raharaham-panjakana izay kosa no iompana ny fandaranasa ny politika ankapoben'ny fanjakana. Tsy mitsahan-tombo ireo olona hiara-ny erisetra eto amintsika ka ny vehivavy no fantatra fa maro amin'izany. Tanjon'ny ministera ny jony kosa ny hamadihana ho vola ny harenan-dranomasina sy ny harenan-dranomamy entina miady amin'ny tsy fanjari-tsakafo. Any Thaïlande, zazalahy miisa 12 miaraka amin'ny mpanazatra baolina kitra azy ireo no tafahisoka anaty lavabato dibo-drano efa ho 5 andro izay. Miarabantsika rehetra tonga soto anatin'ny le JT ary manasantsika mpanazana anaraka izay fampalalam-baovao izay hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa an'ity androan'ity resaka ny vaovao kolotsaina isika ireo etsika ho avy ao anatin'ny waiza misy ihany koa ny hafakely ary resaka ihany koa ny mondial isika tapany voalohany ary hitondranay sy miaro sorojo ravaka ireo vaovao samihafa. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Ary dia ho an'ny Roma avy hatrany isika amin'ity vaovao voalohany ity. Hotokanana kardinaly mandritra ny fankalazana ny fetin'ny Masindapiera sy Masindapoly rampitso zoma ireo kardinaly miisa 12 izay vao notendren'ny Papa François andray izany fahasoavana izany ny Monseigneur Désiré Tsarahazana izay Évêque Thomasina anatrika sy hanome voninahitra ny sorona masina ny filoham-pirenena malagasy mivady izay any Italia amin'izao fotoana mitatitra ny vaovao i Thierry Edouard amin'ny fandrindrany Doda Rajarinjato. Giady natao Roma androany ny filoham-pirenena Rajonary Mampianina mivady hanatrika sy hanome voninahitra ny fotoana hanokana ny Papa François ireo kardinaly ny fiangonana katolika izay nitendreny. Miisa 12 izy ireo ary anisan'izany ny Monseigneur Désiré Tsarahazana Évêque Thomasina. Consistoire na koa fivoriam-be fahadimin'ireo kardinaly mandritry ny fitondran'ny Papa François ity ho tanterahana ity izay hanokanana ireo kardinaly 12. Ny 12 amin'ireo no manana fahafahana mifidy dia Europeanina 4, Aziatika 3, Afrikanina iray ary avy any Amerika Latina iray.
ny zoma izao mandritry ny fankalazan'ny fetiny masindapiera sy masindapoly no anatanterahina izany. Io fotoana io ihany koa no andraisan'ireo kardinaly voatokana ny Pallium izay marika hita maso famantarana ny andraikiny. Tafiditra ao anatin'ny fandaharam-potoana ny filoham-pirenena mivady ny fitsidiana ampanajana ireo kardinaly ao amin'ny efitra Paoly 6 ao Vatican androany. Aorian'ny sorona masina ny zoma izao no hihaonina amin'ireo mpilara-ravinahitra any Italia sy hitafa ao amin'ny radio Vatican ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina. Anisan'ireo manaradia ny filoha any Roma ny solombavam-bahoaka anday mananjara Joanita, ny masoivo malagasy any Genève Ramatoa Véronique resaka ny mpanolotsaina manokana Erso Razafindrakoto, ny tsena délégationa malagasy teny amin'ny seranam-piaramanidiny Fiumicino tao Roma, ny mpiandraikitra malagasy any Italia Ratoy Arjona Switzerland sy ny archevêque ny Antsiranana Monseigneur Marson Benjamin. Ny teto an-toerana indray kosa dia nitokona ny CSS sy ireo mpianatra ary ny mpandraraha sasany eny amin'ny Université n'Antananarivo androany. Isan'ny notsindrin'izy ireo tamin'ny fangatana ataony tokony hijerena manokana ny tombotsoany, anisan'izany ny anampina ny vola ahafahan'izy ireo miasa nanangona ny vaovao Persina Razafindramanana sy ny Sara Zafinjatovo. Mandray mpianatra isa-taona ny Université n'Antananarivo sy maharaka intsony anefa ny foto-drafitra sy ny antoerana hoy ny lehibe ny CSS ka ilaina ny anavoazana izany aingana. Sombiny amin'ireo fangatahany CSS sy ireo mpianatra sasany ety amin'ny Université n'Antananarivo ary ireo mpandraraha izany. Maromaro ihany ny fitakina fa ho an'ny mpianatra aloha dia eo ny fandoavana ara-potoana, ny vatsim-pianarana sy ny fampiakarana izany hifanaraka amin'ny vidim-piainana. Faharoa manaraka an'izany ny tohana eo amin'ny resaka connexion internet sy ny fampitaovana mifanandrify amin'ny rafitra LMD. No amafisin'izy ireo ihany koa fa efa antaona maro ireo mpampianatra mpikaroka no tsy nahazo fanampiana avy amin'ny fanjakana, tafiditra anatin'izany ireo mpikaroka ny sotro-ronono. Ny fiofanana ho an'ny mpandraraha dia tokony hojerena tsara ary atao mangarahara ny fandefasana an'ireo izay mankany ivelany. Ary mitovy ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra tsy misy tokony atao tombosiala. Mbola mitohitra ampitso eto amin'ny Esplanade Akatso ny hetsika raha nambara ny mpitarika izany androany. Fa nisy kosa ny fanambarana izay avy amin'ny ministera mahakasika izay hetsika izay indrindra nilazan'izy ireo fa efa ao anatin'ny ezaka famahana arak'izay aingana ny fitakian'ny CSS ny mpandraran'ny université sy ireo mpianatra ny ministera ny fampianarana ambony. Arak'izay fanambarana izay hatrany dia nilazana avy amin'ny ministera ny fampianarana ambony fa tsy tokony andro fotoana ela intsony dia afaka hisitraka ireo mari-karama, tampi-karama sy vatsim-pianarana intsony ireo mpanao fitakiana rehetra manerana ny nosy. Tsy ny olan'ny Université n'Antananarivo irery ihany arak'izany no azo ny valin'ny fitakiana tombontsoa ataon'izy ireo ka naovan'ny ministera antsoavo ny ampandehanana ny raharaha rehetra mba tsy ampikatsona ny fampianarana. Ho arantsika ny fanampanazavana. Efa vita tanteraka zany zao ny taratasy kirakira rehetra nataon'ny ministera ahafahana mandray an'ireo zavatra zao. Na ny bourse zay na ny indemnité de recherche zay na ny heure complémentaire zay na ny salaire ny PAT zay. Tapitra tanteraka izy zay efa mipetraka ao amin'ny trésor ireo zavatra rehetrarehetra ireo ary amin'izao fotoana zao miandritsika ny fandoavana an'ireo zay ny agence comptable moa no mikarakara an'izay efa tsy aty amin'ny ministère etseo ka mino fa ao anatin'ny fotoana fohy de fohy dia efa hisitraka an'izay tokony hositrahana ireo olona tsirairay avy arakarak'ilay kategoria ireo. Fa androany ihany koa no fotoana namelabelarany Prime Ministre vaovao ny fandaharan'asa ho fanatanterahana ny politika ankapobeny ny fanjakana. Tesy amin'ny anteny mera-pirenena Tsimbazaza no nanatanterahany izany voalohany ary nanaraka avy eo ny teny Anosikely miompana betsaka amin'ny fifidianana filaminam-bahoaka sy ny fandriampahalemana ary ny fitantanana ny raharaham-panjakana izay fandaharan'asa izay mamitina amintsika izany koa sy miora miariny Zatovo sy Kasambola Manana.
notsindreny praministra androany fa ny fanomana fifidianana andraisan'ny rehetra anjara malalaka madio mangarahara ary eken'ny malagasy no lahara-pahamay ny gouvernemanta tariny teboka lehibe no velabelariny praministra tamin'ny resolombavahoaka teto Tsimbazaza izany. Antoka afany malagasy matsapa fa malalaka madio ary mangarahara tanteraka ny fifidianana ny fampahafantarana ny dingana rehetra iatrehana zany manomboka amin'ny fanomanana ary teknika ny fampielezan-kevitra ny androna tsabato ary indrindra ny fikarakarana ny valim-pifidianana. Fepetra mafisy ny fitondram-panjakana ihany koa ny praministra ny mba handraisan'ny rehetra anjara amin'ny fifidianana ary tsy aniliana ireo olom-pirenena maniry ny latsaka hofidiana filoham-pirenena. Teboka faharoa lehibe na mafisy ny androany ihany koa ny lafiny filaminam-bahoaka sy ny tontolon'ny fandriampahalemana. Efa nahazo toromarika ireo mpikambana rehetra eo anivon'ny gouvernemanta hoy ny praministra mba hamaha ireo olona ny sendikany mpiasa rehetra miteraka disadisa. Mafisy fa tsy tokony isy ny fanapahan-kevitra miendrika fatifaty na avamiza na avamiza. Hotanterahana koa ny fampiarana didim-panjakana didim-pitsarana mahakasika ireo olana ny anjara amin'ny délégué syndicaux tanga ny orinasa mpanjakana vitsivitsy mba namafisana ny fitoniana datsay. Eo amin'ny fandriampahalemana dia hita taratra anatin'ny fandaharana asan'ny gouvernemanta fa amafisina isaky ny faritra mafana ny mpitandro ny filaminana hisorohana ny asandahalo. Aparitaka eny anivo ny fiarahamonina ireo mpitandro ny filaminana hisoroka ny asan-jiolahy sy ny fampiororona ary ny fakanan-keriny. Eo amin'ny fitantanan-draram-panjakana dia ho masony amin'ny fampiasana volam-panjakana mba hisorohana ny fandanimpoana sy ny gaviraraka ho ny praministra. Hotohizana ny ezaka amin'ny fampitomboana ny arika-reny eto Madagasikara ary ny fanatsarana ny tontolon'ny fampiasam-bola sy ny fampananana asa ho an'ireo tsy hanasa ho ny praministra. Amafisy ny lehibe ny gouvernemanta ihany koa ny fijerena ny kolikoly amin'ny lafiny rehetra eto amintsika. Mahatonga ny kolikoly ihany koa ny tsy fahafantarana vahoaka ireo pitsopitsony na ny lalana tokony arahina rehefa hikarakara ny taratasy mpanjakana. Tsy maintsy apetraka ny mangarahara mba hahafahan'ny vahoaka mahafatotra ny dingana rehetra arahina rehefa manatona ireo mpirao-mpanjakana izy. Manoloana izany fandaharana asa izany dia betsaka ireo solombam-bahoaka no nanamarika fa ny fanohizana ny asa fampandrosoana efa napetraka no tsara hotohizana. Isan'izany ny fitandrona ny fandriampahalemana izay mampitaraina ny vahoaka maro amin'izao fotoana izao. Dia mangataka izay ny anaovan'ireo mampagouvernementanao izay nanososy ny filoham-pirenena fianarantsika na fidebana ampahidemaso satria olasa fomba fanao efa malazaratsy mihitsika any amin'ny fampitanretraretrana na ivelany ny turista dia misosokevitsy réquisition-neo monsieur le préministre dia automobile nomena ny travaux publics akarakara zareo ho an'ny CBA isaky ny district ahafahanareo manona vely mino fa ilana sécurité tia namanao zay oaka nydaro ny fanalaran'ony dia efa manomboka ihany koa sabana tamin'ny herinandronasina ny vacances américaine teo aminay casseur de vitesse zay natao mba iarovana ny accident dia lasa anakana ny dalonay. Tana toerana lehibe zany tsy fandriampahalemana zany ao mikasika ny alatromby fantatsika amin'izay moa zareo tompony andraikitra amin'izany dia fandriampahalemana zany tokony hiezaka ary azadino fa amin'ny fifidianana zany anisany tokony manandanja koa zany tsy fandriampahalemana zany efa tsy ndresantsika loatra atao le izy. Misy vala amin'ny telopolo ireo solombam-bahoaka nanatrika ny famelabelarana nataon'ny praministra Tsay Christian tety amin'ny anteny merapirenena androany. Tonga daholo kosa ireo mpikambana teo anivon'ny gouvernemanta nanotrina ity lehibean'ny gouvernemanta ity. Ny ariva teo indray teny amin'ny anteny merandoholona nosy kely ny praministra namelabelatra izany fandaharana asa izany. Fa nisy ihany koa omaly alarobia ny filan-kevitry ny ministra natao teny avoloha.
Nivoatra tamin'izany ny ansa ataon'ny filoham-pirenena amin'ny gouvernemanta mba hametrahana fitoniana sy filaminana atongavana amin'ny fifidianana. Misy ny fiovana maromaro izay notanterahany ministra ny fitsarana nandritra ny filan-kevitry ny ministra na ny endrim-piara-miasa vaovao ny tenany ho toy ny kabary izay efa nataony manoloana ny fanovana sy fanadiovana anatiny izay kasainy ho tanterahana. Treretoara sy Totaratsarinjato. Fototry ny resabe sy ny tsy fatokisana ny fitsarana ny kolikoly izay miteraka aia eny anivon'ny fiarahamonina. Eo anatsidiky ny ministra Norovololona Harimisa nandritry ny fandraisana fahefana ny finiavany hanatsara indray ny endriky ny fitsarana manoloan'ny fiarahamonina. Izy arak'izany ny fanendrena olona vaovao tahaka ny sekretera jeneralin'ny ministera ny talemsana ny fampiofanana ireo mpitsara sy mpirakidrara eny anivon'ny ENMG. Nahitana fiovana ihany koa ny tony voalohany ampampanoa eny amin'ny fitsarana tampony ny soloan'ny Robertson Rakotona Valaranary i René José Andretina Arvelo izay mpitsara eny anivon'ny pôle anticorruption izay vao napetraka tsy ela izay. Nanaraka ny fomba fanao tamin'ny fanendrena mpitsara ambony ty fanendreny ity ka tsy niteraka resabe intsony tahaka ny tamin'ny volana febroary lasa teo. Notendrena ihany koa ny tony voalohany mpampanoa ny fitsarana ambony automasina sy fianaran-tsoa ary Toliara no mafisina ny serasera tamin'ny fanendrena talevo avao raha toka notendrena isahana ny fandrarana ny fonja any amin'ny faritra atsinanana ny taleny sampana serasera teo aloha. Arak'izany maneho finiavana lehibe hitondra fanovana eo anivon'ny departemanta izay tantaniny ministra vaovao hanaraka azy ve ireo mpiara-miasa satsia. Vaovao sosialy sy trangam-piarahamonina ary ny vaovao avy any ivelany anisan'ireo miandry antsika ao aorian'ireo dokam-barotra ireto. Mitoetrany ireo vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapany voalohany logité hatrany isika eo amin'ny lafiny sosialy dia tsy mitsaha mitombo ireo olona iaran'ny herisetra na lahy na vavy tonga eny amin'ireo ivitoerana natokana ianoana azy ireny. Efa miparitaka eto andrenivohitra kosa na izany aza ireo toerana natokana anampina ny olona iaran'ny herisetra anisany ahitana izany ny Boeny, Tolaniaro ary ny faritra Analamanga. Ireo vehivavy no maro anisa iaran'ny herisetra izy ireo izay mitaraina noho ny herisetra ara-nofo mahazo azy. Raha ny fanazavany tompona andraikitra tamin'ny Pierzina Razafindramanana sy misy Razafinjatovo. Misy ivitoerana maro natokana iainona ireo olona iaran'ny herisetra eto Madagasikara. Anisan'izany any amin'ny faritra Androy, Vadivavy-Fitovonany, faritra Boeny sy ny maro hafa. Tao anatin'ny 3 taona teo eo izay dia tsikaritra fa ny tombony isan'ireo olona manantona izany. Ireo vehivavy no voalaza ho maro an'izy. Iaran'ny herisetra ny lehilahy maro zany misy tsy eto tanako moa ny antotanisa fa misy ny lehilahy izay iaran'ny herisetra tonga manantona eny amin'ny centre d'écoute et de conseil juridique. Misy amin'izy ireny mitaraina ny fazavazan'ny vehivavy ao anatin'ny tokantrano zany dia efa azo lazaina herisetra ihany koa reny, efa tsy zakany reny dia mahatonga azy mikasitanana. Fa misy ihany koa ny vehivavy dia tena mamono. Raha tsy ahivana dia miseho amin'ny endrika maro ny herisetra, mahazo ny olona ny herisetra amin'ny alalan'ny teny, herisetra ara-nofo na lahy na vehivavy na ankizy. Misy ihany koa ny violence économique amin'ny alalan'ny tsy famelomana ny vady sy fanomezana vola, tsy famelomana ny ankohonana. Tamin'ny 2012 no nanomboka ny ady amin'ny herisetra, fiara-miasan'ny Madagasikara sy ny UNFPA na ny Fonds des Nations Unies pour la population. Fa ao anatin'ny trangam-piarahamonina indray kosa teto Ankorondrano. Lehilahy iray tokony ho 27 taona eo no hita faty tetsy Ankorondrano akaikin'ny Magro androany maraina. Tsy nahitana ratra na vono nefa ny vatany lehilahy matio. Nanatrika izany tena toerana kosa Raviniaina Andrianary sy Stéphane Rakotomalala. Tokony tamin'ny 5 ora sasa-maraina teo no maty nitsindrara tetsy Ankorondrano lehilahy iray mpiasana orinasa iray manodidina ny Ankorondrano ihany. Araka ny voalazany havany, nilazana rary izy omaly tolakandro ka naka congé kely mba ahafahany mividy fanafody. Ny maraina teo nefa dia mbola nikiry andeha hiasa hatrany izy ka dia izao maty izao. Tsy tena izy fa izay fotsiny teny telo tokotany hoe izao izy belany dia ho any dokotera fa marary
dia ay ve zay fotsiny teneniny fa tsy niteneneny andalo teto moa za zany tokotokony tamin'ny dimy sasany mahery teo a tokotokony eo amin'ny enina latsaka eo zany dia namaky gazety ery amin'ny famakina gazety ery amin'ny midi ery a dia naheno hoe misy ohatran'izao dia nizakazaka zany mba nijery sao dia fianakaviana dia nandalo teto dia efa nahita polisy zany nitaborina teto niandry anazy teto dia hoe nisaika ho sokapana zany dia tsy azo sokapana moa dia samy nijery teto daholo zay dia nandeha moa nyresadresaka hoe naninona izy io nahazo congé zomany andeha haka fanafody dia tsy navela ny asa dia nandeha nody dia natongavany eto maraina zany nefa izy nahazo congé omaly zay zany tsy fantatra hoe nanahoana fa lazainy zareo any Besarety hono izy mipetraka nefa raha narary zany izy tsy tokony hoe mbola andeha hiasa emballage zay moa namonosa zareo anazy tamin'ny voalohany dia nonony avy eo nitangorona amin'izay le olona dia nifampitelefônina satria ny mpiasa ny gazety tao ny mahafantatra anazy zany dia niantso ny havany dia le havany mitondra ny udra io zay ny zavatra hitako teto dia za mbola tsy miala eto zao moa marina fa mipetraka eny Besarety ity lehilahy ity mbola niandry ny BMH sy ny vady aman-janany kosa nefa voa afaka nalaina ny razana mba ahafahana mitily sy mahafantatra ny aretina sy izay tena nahazo azy. Eo amin'ny lafiny toe-karena indray kosa azo avadika vola ary entina miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo ny Arenan-dranomasina sy Andranomamy eto amintsika. Izay no tanjona apetraky ny ministeran'ny Jony sy ny Arena anaty rano. Ireo vola azo kosa dia entina miady amin'ny fahantrana eto amintsika. Nakasitrahany ny solon-tena maritry ny FAO monina sy miasa eto Madagasikara izany tanjona napetraka izany ary miandry ny fanatanterahana izy ireo. Mamatsy vola ny tetikasa mandritra ny 5 taona kosa ny banky iraisam-pirenena araka ity vaovao hoentiny Miora Miarijatovo sy Kasamy mbola manana ity. Isan'ny firenena mitana ny tambony amin'ny lafiny tsy fanjarian-tsakafo isika eto Madagasikara hoy ny tatitry ny FAO. Afaka mamany apahan'izany olana izany ny fanampiana entin'ny ministeran'ny Jony sy ny Arenan-dranomasina. Sosokevitra natolotry ny ministra androany ny hanomezana apaham-bola azo avy amin'ireo arena anatin'ny rano amahana izany tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara izany. Misy fandraisany ihany ny hiraka izay na ny andraikitra ihany koa zany miaraka amin'ny ministera isany anatin'izany ohatra mikasika ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo na ny sécurité alimentaire fa indrindra mikasika ireo fanajariana sy fanitarany ambaindainy eo amin'ny toe-karena ary karena miainga avy amin'ny ranomasina ny anatsotsika hoe économie bleue zany ny arena azo amin'ny atin'ny rano any koa mba ho tena fanohitra ialatsika amin'ny fahantrana ialatsika amin'ny fanjarian-tsakafo. Ho fanatanterahana izany tanjona napetraka izany dia nanamafy ny fahavononany amatsy vola ny banky iraisam-pirenena. Azo lazaina ho sehatra iray entina mampiroborobo ny firenena iray ny lafiny Jony izay no antony amatsiana vola. Miandrandra fiovana eo amin'ny fiainan'ny mpona ihany koa izahay ao anatin'izany indrindra eo amin'ny lafiny ara-tsakafo. Tetika saritra 5 taona ny fanatanterahana azy ary 4.70 tapitrisa dolara ny vola entin'ny banky iraisam-pirenena anampianan'ny Madagasikara. No tanterahana androany teny anosy ny fifamindram-pahefana teo amin'ny tale général ny police pirenena teo aloha izay voatendry ho ministry ny filaminam-bahoaka ny contrôleur général de police Eric Michel sy ny DGPN vaovao ny contrôleur général de police Rafany Mezantsoa Roger. Nandritra ny kabary izay nataonyity farany dia noantitra anterany fa adidy lehibe miandry azy ny fametrahana ny fandriampahalemana manerana ny nosy amin'ny alalan'ny fandrakofana ny faritra stratéjika rehetra sy ny fametrahana polisy hitamaso ny fiantohana ny filaminana mialoha mandritra ary aorian'ny fifidianana ny fitohizan'ny fampanajana ny fitsipifehezana ny ady amin'ny kolikoly sy ny ady amin'ny fakanan-keriny ireo ny faindondra raha eo anivon'ny fibaikona ny polisy pirenena nanentana ny polisy pirenena ihany koa ny tenany mba hifanometanana sy irahiny eo anivon'ny ministera. Tranga mampalahelo kosa ny any Thaïlande. Mbola sy nahitana mangirana hatreto ny fikarohana ireo zazalakely miisa 12 tafahitsoka anaty lavabato any Thaïlande voalaza fa tsy hita-popoka niaraka tamin'izy ireo ihany koa ny mpanazatra baolina kitra. Isan'ny mahasarotra ny fikarohana any an-toerana ny fiakaran'ny rano noho ny rotsakorana tsy miato araka ity sary hoentina amintsika ity.
Nitarika fiakarana rano tamina faritra sasany teto Thailande ny ora mikija ny sesesy taty an-toerana. Vokatra izay, zazalahy miisa 12 miaraka amin'ny mpanazatra baolina kitra azy ireo no tafahitsoka anaty lavabato dibo-drano efa ho 5 andro izay. An'olo-tanana amin'ny fikaroana azy ireo kosa no atongavan'ireto miaramila Amerikanina sy mpailomano Britanika ireto. Mbola midinika aloha izahay satria zareo Thaïlandais no mahalala tsara ny zavatra misy aty an-toerana. Amin'izay mba azo antoka hoe manampy azy amin'ny dingana rehetra ny fisianay. Miezaka mitroka ny rano ao amin'ilay lavabato ireo mpamonjy vono. Saingy manasarotra ny asan'izy ireo ny fisian'ny orana tsy miato. Na somary kivy aza ny sasany amin'ireo ray aman-dreny, ny hafa kosa mbola manantena ny ahitan-janany ka tapa-kevitra fa anatanteraka fotoam-bavaka manoloana ilay lavabato. Mino fa avitra ireto ekipa ireto ny zanako. Tsy mahatsiaro erako satria te ahita ny zanako velon'aina soma tsara. Milaza anao ny ezaka rehetra mba ahitana azy 12 kosa ny manam-pahefana Thaïlandais raha nankahery ny fianakaviana. Avy andro aman'alina ny orana ka tsy mihina hoe vitan'izy ireo androany ny fahamoahana azy ireo ao. Ankoatra ny fitrohana ny rano, azo atao ihany koa ny mampiasa ilay lavaka ambanin'ny tany amoahana ireo ankizy. Atao izay mety rehetra satria na ny isa-tsegondra aza dia manandanja amin'ny vonjy-aina tahaka izao. Manodidina ny 12 hatramin'ny 14 taona ireo zazalahy kely miisa 12 tsy tapoboka, 20 taona kosa ilay mpanazatra baolina kitra izay mbola karohana miaraka amin'izy ireo. Izay ireo vaovao maro samihafa tato anatin'ny tapany voalohany Le JT ireto indray no entina amintsika ao anatin'ny tapany faharoa. Hitantsika ao anatin'ny tapany faharoa Le JT ny akon'ny andro fahatelo ny fanisana ny vondrona ECF izay nalava ny Allemagne. Ankoatra ny etsika karakarain'ny Magic Land, ampahafantarina antsika ao anatin'ny Waiza ihany koa ny endriky ny fandaharam-potoana ny sarimihetsika eny amin'ny plaza Ampefilo amin'ity farany herinandro ity. Ary hitantsika ao anatin'ny hafakely ny tantaram-piainan'ny Janvier, lehilahy voalohany jamba nefa mpisolo vava any Cameroun. Ireo indray izany no anasanantsika rehefa avy eo tompoko lasy tompoko vava fa zolotsika dia anaraka ireto dokam-barotra ireto.